Hoanina miaraka amin'ny fianakaviana sy ohatran'izany mba satria hoe andro paka dia mba mividy chocolat zany dia ie tena tia be mihitsiny a. Tsy hoe misy hoe antony fotrany hoe fa rituel foana hatramin'izay rehefa tonga ny paka dia mihinana chocolat dia le izy tsy hoe indraindray aloha azo atao cadeau izy fa ny tena arak'izay izy hoe amin'ny maha-rituel anazy izay dia ho an'ny famille zany mba fifaliana ao an-trano. Izay moa membre ao anatin'ny fiangonana dia mikarakara karazana opération zay, opération œuf de Pâques no anantsona anazy zany hoe karazana activité ao anatin'ny fiangonana ilay izy. Resaka venty eny amin'ny miakatra tokoa ny isan'ny mpividy amin'izao fety izao satria raha ohatra hoe mpitsidika anay zao eo amin'ny 10 ohatra ao anatin'ny iray andro zao izy afo telo eny. Teto moa izany dia œuf ny hitako hoe ngezangeza teo dia panier dia nalaoko izany naka an'ilay œuf fa raha nisy lapin dia tiako koa raha ngeza ilay lapin. Ie tia chocolat ihany fa tsy dia fanana chocolat loatra fa ny ankizy ny tena tia chocolat be, tena tia chocolat mihitsy. Tia fa tsy dia mahazo mihinana be da be. Pâques aloha œuf de Pâques œuf de Pâques tena dia diavin'ny olona fa manaraka azy eo ny lapin sy ny panier dia mandeha daholo.